Fandefasana vary 100 lalana sosotra, fanadihana aron'ny lalana, lalava mandry morom-patana, zovy ity sisa fa izaho ihany, satria ny fiainantsika toy ny ladim-potavo ka rehefa zohiana dia ray ihany. Mijoro eto ny tenanay amin'izao vanim-potoana anaovam-beloma an'i Pasitera Laza izay nahavita ny asany nanirahana azy teto amin'ny TFP Masina izy ity. Kanefa raha miteny izahay dia miala tsiny satria tsy rainy fa zanany, tsy zokiny fa zandriny. Ka ny fitenenana hoe raha any Madagasikara dia hoe angady hono no filanja ary hanina no vimbina, mbola ao mantsy ireo zokibe ray, zokibe toa ray, eranetezana lava volo, totonà fotsy na antonà masaka. Ao ireo zandry toy ny sakely mihajoro, saotra saonjo mihoatra akondro, Solofo dimbin'ny ala, kolokolo dimbin'ny vary. Ao nareo andriambavilanitra, izay mandeha ravaky ny lalana, tatamo endriky ny farihy, voalavo endriky ny sary, ary endriky ny tokantrano rahateo. Hiteny eo anoloanareo ka manao zavatra tsy hay ka miala tsiny. Tsiny hono tompoko maivamavesatra tsy zakan'ny teo aloha, ka ialako tsy mahazaka ihany koa. Ny tsiny mantsy toy miady lalina raha tsy ria mahafanina, raha enjerà mahafaty. Ka ndeha alaina ny tsiny, alaina amin'ny andro ririnina ho poan'ny lanezy sy ny fanala, alaina amin'ny andro fahavaratra ho poan'ny riaka sy ny ranonorana, alaina amin'ny andro lohataona ho poan'ny tadio, ao aloha tsy hisakana, ao aoriana tsy hanenjika, ao ambony tsy hanindry, ao ambany tsy hampokatra izany tsiny izany. Rehefa afaka ny tsiny fanala vava, tsy mba olona tsy manan-tompo isika fa ny loha nanan-tompo ary ny kibo nanan-kavana. Tsy misy avo sy manerinerina toa an'Andriamanitra o. Efa natolotra Azy antsika teo alohan'ny fanompoam-pavahana ny dera sy ny laza ary ny voninahitra. Kibo nanan-kavana dia tsy iza fa isika mianakavy manatrika izao. Ega anie tompoko isika ony hioty hahita ny voany, hanapaka hahita ny valiny, handidy hahita ny tonony, ho tody ny soa sy ny mananjara mandrakariva isika mianakavy. Zay no ela ela ifanajana. Fa tonga eto izay Pasteur misolo tena an'ireto fiangonana manontolo ireto. Tsy hita moa fa ny fitenenana hono. Ohatran'ny hoe izahay angamba no mora toraka indrindra dia izay no voatery hitondra ny fitenenana hoe mora toraka. Ka dia tsy mahavanify anoloana ka hitsapa lohan'ny vazana fa dia nomena ny tena ny fitenenana ka raha ny teny nomena hono mahazo manga fa raha tsy nomena mahatsoko. Natokan'ny FPMA Cergy ankoatra ny maha fetin'ny taranaka azy ny androany mba hanaovam-beloma anao. Hanaovam-beloma tsy hoe veloma tsy tafahita intsony. Na veloma tsy hihaona intsony, fa veloma mitsahatra ny asa tandremana fa ny fifaneraserana kosa mbola hitohy. Niezaka ny fiangonana nanao izay azo atao araka izay tratry ny ainy mba hanaovana marika izany fanaovam-beloma izany. Ka rehefa niezaka ny fiangonana dia nisy zavatra nataon'ny fiangonana tsy ho soritsoritana tahaka ny volo, Na ho avakavahana toy ny ketsa, fa atao bandy-tahaka ka ilay mpiakoka ihany, ary atao morom-bilany ka ilay mihodina ihany. Izay vitan'ny Fiangonana tamin'ity androany ity dia voafono ao anatin'iny valopy ngeza be iny. Gendagenda izy iny. Mbotsibotsina izy iny. Fenofeno izy iny. Ka raha niteny aza aho manao hoe, Tsy ho soritsoritana tahaka ny volo, na avakavahana toy ny ketsa, dia misy fitenenana ihany manao hoe indro kely hoy ny mpandrafitra. Inona le indro kely hoy ny mpandrafitra? Natao ankapobeany izay vitan'ny olona tao, dia izay ny zava-dehibe. Fa ilay indro kely hoy ny mpandrafitra dia misy olona tsy mitonona anarana ho pasteur. Nanome billet aller-retour anareo mivady ho any Madagasikara. Fianakaviana anankiroa be izao. Zay izany ny zavatra ngeda be noho izay hoe soritana kely hoe iro kely ny mpandrafitra. Nataon'ny olona ankapobeany dia efa ao. Fa nisy fianakaviana anankiroa amin'ny fony feno fifaliana sy fisaorana tamin'izay rehetra vitanareo teo. Dia hiantoka be anankiroa ho anareo mivady. Aller retour mankany Madagasikara izy ireo. amin'ny fotoana mampalalaka sy mampamety anareo izay andehananareo any. Ka tsy tokony hitondra vonon-tena hono tompoko, tsy nahazaka afa-tsy eran'ny vava, ary tantely tapa-bata ihany ka ny fomba nolotra no mameno, raiso am-pifaliana fa vokatry ny fo ny fiangonana manontolo. Akoholahy mpikoka akohovavy, tsy alika avokoa fa voninahitra ifanomezana. Zay no azo atolotra tompoko a, zay takatra olena andro takatra. Misaotra tompoko. Zoky ve ny manitra ravinkazo sa zandry no manitra voninkazo? Atao feno hanitra ny trano. Tsy zoky no manitra ravinkazo, tsy zandry no manitra voninkazo. Fa eo izato fitiavana lehibe asehonareo mianakavy, zava-dehibe aminay tokoa izao. Tsy miala tsiny intsony aho fa ilay tsiny raha tsy afaka izay nataon'i Pasteur Roger teo izay aho tsy afaka intsony. Nefa moa izy ity tahaka ny tain'angely no sotrazan-dalantsika samy mandinika loha ny ao an-tokantranony. Dia mba hiezaka kely ihany na dia tsy hakitaraka ny vitany aza. Izany hoe tsy azoko ekena ny mieritreritra loatra tsy hiteny hoe fa tsy dia misy olona tahaka an'io ve no miteny fa dia hoy ny filazan'ny hoe Tanana taolam-balava izy sa tena mbola nozonaham-bato no kely sy bitika hatrany ny tena? Sanatria mba fanadinoana tsy mihambo intsony ny tena ho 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 tanora, ny volo efa ny loha efa sola, ny nify efa banga. Nefa moa ity fiainana ity araka ny lazainao teo tahaka ny tora-bato. Tora-bato an, fidifidina ny maivana. Dia maivana moa izany maivana dia zahana teny. Araka izany raha teto Pasteur Julia izy no niteny sainga tsy eo izy dia voatery niteny aho. Izay aloha dia tsy mety eo anaty tsiny an. Samy Pasteur moa izay mivady dia manahirana be ilay izy. Dia Pasteur Julia manerana ny fiangonana, izaho manerana ny fiangonako, androany izy tsy afaka mihitsy an, niezaka ihany ho avy an, nefa hoy izy mantsy ahy hoe dia mbo tsindry ny olona rehetra rehetra any aho an, fa noho ny asa aman-draharaha dia tsy afaka hiaraka aminao. Ny fitiavan'ny CLG an efa zava-dehibe hatramin'izay. Hoy hoe tsapanay izany ary tsy voazao ihany. Tsapanay izany fa tsy voazao ihany. Ary izay no ny fifalianay amin'izao fotoana izao. Ity veloma ataontsika ity na dia veloma fahafatenana aza na na mandrakizay mandra-pihaona fitsidihana aza tsy veloma mandrakizay akory. Misaotra indrindra ratsy lavitra an! Raha mandalo any nareo aza aza matahotra hiditra ao an-trano. Ary izay koa raha mandalo antsika tsy hatahotra ny tsy hitsidika anareo akory. Fa trano tsy misy adala tsy mianakavy aho dia tsy mahavidy-pialofana. Ny zavatra anankiray ambarako koa angamba dia izao, izaho angamba no mijanona. Fa tiako ihany ny manamarika izao, raha teto ny foibe dia izao no nolazainy, tsy atao ny fifidianana télécom izy amin'izay. Ary tsy atao koa ny fifidianana ny sampana, sady izay ny olona, tsy atao koa ny fifidianana birao, izany hoe dikan'izany izany ireo birao miaraka tamin'ireo mbola ao daholo izy mbola mitohy ny raharaha, ary matoky manana anareo aho fa andeha janoary izy no teny teny Atrema hitareo harena marivo manantena aho a fa mametraka zavatra betsaka eo amin'ny sorokareo aho efa heveriko aho fa ho tsaroako am-bavaka mandrakariva nareo. Aza mieritreritra anie hoe.